Amin'ny fifaliana no iarahabana antsika amin'ny anaran'ny Tompo, Jehovah no mpiandry ahy. Mamelatra latabatra eo anoloako eo imason'ny fahavaloko Ianao, manosotra diloilo ny lohako Ianao. Amen. Izany tenin'Andriamanitra izany indray no entina ampaherezina antsika. Davida ry havana izay efa niandry ondry, fantany tsara ny fifandraisan'ny ondry sy ny mpiandry azy, ny fitiavan'ny mpiandry azy ny ondry, ny famahanana ny ondry, ny fikarakarana ny ondry, dia tahaka izany koa no itenenany hoe Jehovah no mpiandry azy, ary Jehovah no mpiandry anao. Mamelatra latabatra eo anoloako eo ny mason'ny fahavaloko ianao, izany hoe Andriamanitra no tompon'antoka amin'ny famahanana ny ondriny, amin'ny fikarakarana ny ondriny. Manositra diloilo ny lohako ianao. Ny hoe manositra diloilo ny lohako ry havana dia izao, tamin'ny fomba amam-panao tamin'izany fotoana nanoratana an'izao tenin'Andriamanitra izao dia rehefa mandray vahiny ny olona anankiray dia hosorana diloilo ny lohany ho mariky ny fandraisana azy. Fa eto dia manana hevitra hafa ihany koa izany fanosorana diloilo izany dia ny tamin'ny fiandrasana ondry dia hosoran'ny mpiandry ondry diloilo ny lohan'ny ondry mba hiarovana azy amin'ny biby manidina rehetra izay mivadika olitra mankany anatin'ny oron'ny ondry ka mankarary azy. Izany hoe sady voahosotra diloilo no fiarovan'Andriamanitra izany fanosorana diloilo izany. Ry havana malala ao amin'ny Tompo, olom-boahositr'Andriamanitra ianao. Zava-dehibe izany. Ary na dia i Davida aza, rehefa teo an-tanany ny ain'i Saoly, dia hoy izy hoe, Tsia, tsy handatsaka ny ain'ny olom-boahositr'Andriamanitra aho. Tena zava-dehibe ny olom-boahositr'Andriamanitra, ry havana, ary manana ny fiarovan'Andriamanitra. Aza taitaitra foana e! Aza matahotahotra foana e! Fa mahereza. Jehovah no mpiandry anao. Arovany amin'ny loza rehetra maro samihafa ianao. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen.